Am-pifaliana ary avy namalala ny zontsika mihaona amin'ny andro faharoa amin'ity volana mey ity izao, ny amin'ny tenin'Andriamanitra omeny antsika indray, ny amin'ny lohahevitra vaovao nomeny antsika koa ny hasin'io Fanahy Masina io ao anatin'ny mpino. Ka dia ny Tompo ho amintsika mandrakariva. Ho aminareo izay voantso ho an'i Jesoa Kristy, manan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Sabotsy roa Mey 2026, manjina antsika lohahevitra hoe Miasa ao Mino ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ame voninahitra an'Andriamanitra isika. Mandrenesa ny vavako Jehovah ô, ary henoy ny feon'ny fifonako. Amin'ny andro fahoriako dia miantso Anao aho, fa mamaly ahy Ianao. Tsy misy tahaka Anao, Tompo ô, amin'ireo andriamanitra, ary tsy misy tahaka ny asanao. Ny fihena rehetra nataonao dia ho avy hiankohoka eo anatrehanao, Tompo ô, ka me voninahitra ny anaranao. Fa lehibe Ianao ka nanao zava-mahagaga, Ianao irery ihany n'Andriamanitra. Amen. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonamana ny tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao anaty ratsy fanahy fa masoandro sy ampinga Jehovah, Jehovah Andriamanitra fa hasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonamana ny tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao an-danitra ratsy fanahy fa masoandro sy ampinga Jehovah Jehovah Andriamanitra fa hasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah. Hivavaka isika. Ry Jesoa Kristy Tomponay ô, misaotra Anao izahay fa miahy ny fiainanay Ianao, fa velatra-pamonjena izahay. Mankalaza sy midera ny voninahitry ny anaranao masina izahay Tompo ô, dia Ianao ilay Andriamanitra Tsitoha. Tompo ô, mahatsiaro tena koa izahay fa mpanota, koa mandohalika anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira ka miasà sy manjakà ty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mamonjy anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Joba. Joba fahafito amby 20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia mbola nandroso nanao oha-teny ihany Joba ka nanao hoe, Raha velona koa Andriamanitra izay efa nandà tsy hanome ahy ny rariny sy ny tsy to izay efa nampangidy ny aiko, fa mbola ato anatiko ihany ny aiko, ary eo am-bavoriko ny fanan'Andriamanitra, dia tsy hanao teny tsy marina ny molotro ary tsy hanonom-pitaka ny lelako. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rahona malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga monjy izao tontolo izao. Mofonaina ho antsika anio ka ndrenesintsika teo. Joba faha 27 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Valinteny nambaran'i Joba tamin'ny sakaizany. Milaza fa velona Andriamanitra. Ka manana fahefana amin'ny zavatra rehetra. Izany ry havana. Manana fahefana amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra. Rehefa anaty fahoriana lalina ny olona ry havana, dia mety miseho aminy ireto. Na izy mamehy tsiny an'Andriamanitra, na izy tsy te hivavaka intsony ka manadino azy. Tsy mba toy izany izay rehetra mino sy matoky azy, fa hanao tahaka an'i Joba hoe, Raha velona koa Andriamanitra, izay efa nandà ny hanome ahy ny rariny sy ny tsy to, izay efa nampangidiny ny aiko, dia ny voalohany. Mino izy fa velona ny Andriamanitra ivavahany, ary tsy ho voatery ho takatra ny sainy sy ny fitondrany ny fitantanany. Amin'ny fotoana sasany dia avelany hihatra amin'ny mpanompony ny tsy rariny sy ny fahoriana mavesatra. Izy no manapaka ny zavatra rehetra amin'ny heriny sy ny fahefany. Fantany avokoa izay rehetra miseho eo amin'ny fiainantsika. Andriamanitra Tsitoha Izy. Izany ry havana. Velona Andriamanitra ka mitaiza antsika mba hifikitra aminy. Izany. Mitaiza antsika mba hifikitra aminy Andriamanitra. Ny fahoriana sy ny fizahan-toetra no vao mainka mampiorina ny fahatokian'ny mino azy. Ho an'i Joba manokana dia inoany fa fahefana avy amin'Andriamanitra no mahatonga ny fahoriana. Misy antony avy aminy avokoa ny zava-mitranga rehetra. Miorina mafy ny fanantenany ka hoy izy, Fa mbola ato anatiko ihany ny aiko, ary eo am-bavoriko ny fanan'Andriamanitra. Dia tsy hanao teny tsy marina ny molotro, ary tsy hanonom-pitaka ny lelako. Ny andininy fahatelo sy fahefatra izany ry havana. Ny fananana finoana sy ny fifandraisana lalina amin'Andriamanitra dia mahatonga ny olona hanana faharetana na dia amin'ny fahoriana mafy aza. Jesoa Kristy ry havana dia tsy niala tamin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra na dia niafara tamin'ny famoizana ny ainy aza izany. Azontsika mandinika ny tenantsika izany ry havana. Io Andriamanitra ivavahantsika io dia velona io, velona io ary manana fahefana amin'ny zavatra rehetra ary mitaiza antsika, aiza antsika mifikitra aminy amin'izay rehetra miseho amin'ny fiainantsika. Raiso izany ry havana, saino izany, dia an'Andriamanitra irery no voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo o, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomeno anay. Faly teny milaza fa velona Andriamanitra ka manana fahefana amin'ny zavatra rehetra ary mitaiza ny mpino koa mba hahifikitra Aminy. Tompo o, tahio ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny famonjena, dia ny finoana an'i Jesoa Kristy sy ny Teninao Andriamanitra ary ny asan'ny Fananao Masina. Mivavaka izay amin'ny tompon'anjara rehetra sy ny vahoakan'Andriamanitra hiatrika fomba fanarahampitso izay anehoana fa miasa ao amin'ny tsirairay ny Fanahy Masina. Tompo ô, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrano ireo marary rehetra. Ampirizo ireo mana-manjo, toandro ireo marivo sy olona, ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana. Atao ny asa sy ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Tompo ô, vangio ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary velona mandrakizay. Nampianatrinay ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana, ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka nome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.